Kirarir, Isom Tatar Yanarumin, Nyakusin Papangu, Indrayandru Dia Nilafanseja Nyaku, Nipenpenera Kintanani Zintatsan, Sangila Safkuru Akufav Naman, Kavirif Jiz. Tampaka teo anefa dia naheno fenihika mafy avy any ambony hazo ny akoho izay niteny hoe akoho akoho ny papango no niantso azy tamin'izany andro izany dia mpinamana ny akoho sy ny papango ary nanaiky ny ampirana fanjaitra azy ny papango kanjo veriveridira akoho vavy maivandoha ka dia narino ny fanjaitra No ny tonga hitariky ny fanjaitra ny ary ny papango ny arivo dia tsafaka namerina izany ny akoho ary niala tsiny mafy izy tezitra mafy ny papango ary tsy tia lany izy ka niteny tamin'ny akoho mba hitadiny fanjaitra fa hiverina izy ny ampitso nikaroka mafy ny akoho nandritry ny andro manontolo namadika ny tany izy ary ny savany bozaka fa tsy nahita ninoninona tena very tokoa ny fanjaitra rehefa niverina ary ny papango ka tsy nahazo ny fanjaitra dia nitombony atezerany ary nangataka onitra izy anarenana ny fahavoazana ny atra taminy tsy nety nanome ninoninona nefa ny akoho izay mitady ny angorokarena foana nalainy papango ankeriny ary ny zanak'akoho hosolo ny fahatiandoka ny atra taminy ary nanambary izy hoe raha misy taranako manadino ny fahavoazana nataondrako vavy tamiko na manorom-pihavanana amin'ny akoho ary tsy manenjika ireo zanak'akoho dia ho voahozina nanomboka tamin'izay andro izay ono dia lasa fahavalo ny akoho sy ny papango rehefa mandalo tanàna ho ny papango dia miantso izy hoe filo filo koho koho satria mitaky ny fanjaitrany izy ary mipoaka ny zanak'akoho ny akoho kosa hitsankilany dia mangarona ny tany amin'ny tongony sy ny vavany mba hitadiavana ny fanjaitra angano angano ariraritra